fanompom-pivavahana ho an'Andriamanitra eto amin'ny radio vaovao masoa. Anio dia ho tarihan'ny fiangonana batista biblika. Jehovah fa tsara izy. Midirahan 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 Jehovah fa tsara izy. Fanompom-pivavahana atolotry ny fiangonana batista biblika. Isaoranay ianao Andriamanitra, eny, isaoranay ianao fa akaiky ny anaranao, mitory ny fahagagana ataonao ny olona. Miarabanao miaraka aminay indray amin'izao fotoana hiderahantsika an'Andriamanitra izao sy andrenesana ny teniny. Manahoana tokoa moa rehefa tena hoe akaiky an'Andriamanitra mbola manota, ndeha henoantsika ny hanazavaan'ny pasteur Falarampanoelona an'izany.
Ho an'ny mpiventy-hira, altasety, talamina nataony Asafa, tononkira. Isaoranay ianao Andriamanitro, eny isaoranay ianao, fahakaiky ny anaranao, mitory ny fahagagana ataonao ny olona. Fa ho avy tokoa amin'ny fotoana, eny izaho no hitsara marina. Miorooro ny tany sy ny mponina rehetra eo aminy, nefa izaho no nanorina ny andriny. Hoy izaho tamin'ny mpireary, aza mireary ary tamin'ny ratsy fanahy, aza manandratra ny tandroka reo avo ary aza miteny sahasay amin'ny fahamafian-katoka. Fa tsy avy any antsinanana na avy any andrefana na avy any atsimo ny fisandratana, fa Andriamanitra no mpitsara. Mampietry ny anankiray izy ary manandratra ny anankiray kosa. Fa misy kapoaka eo an-tanan Jehova, feno divay mandroatra, miaroaro zavatra iny ka abisotrony. Eny, ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany dia hitroka ny faikany. Fa izaho hanambara izany mandrakizay ka hankalaza n'Andriamanitra i Jakoba. Ary ny tandroka ny ratsy fanahy rehetra ho tapahako, fa ny tandroka ny marina kosa no asandatra. Isaoranay ianao Andriamanitro, eny isaoranay ianao, fa akaiky ny anaranao, mitory ny fahagagana ataonao ny olona. Fa ho avy tokoa amin'ny fotoanao, eny izao no hitsara marina. Miorory ny tany sy ny mponina rehetra eo aminy, nefa izao no nanorina ny andriny. Isaoranay ianao Andriamanitra, eny isaoranay tokoa ny anaranao, fa akaiky anay mandrakariva ianao. Tory ny fahagagana ataonao tokoa ny olona ka dia isaoranao zany. Fa ho avy tokoa ny fotoana hitsaranao ny olona ka dia miorooro ny tany izay rehetra eo aminy tokoa, nefa ianao tokoa no nanorina ny andriny. Ianao tokoa ny hitsara izao tontolo izao ka dia mangataka aminao izay mba ianao tokoa ny haro anay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Etsara ny fonelanao Andriamanitra, sy ona tendrombohitra tanàna masina, ka iza no hiakatra izay mahitsy fo, izay madio tanana, izay manamito, fa mino ny mpanavotra, fa mino ny mpanavotra, fa amino ny mpanavotra ireo hiakatra, mba misandraka fa
bevony nahitra moizy zao mpanjaky zao andrina manitra mahery sy mandresiko mpanjaka masina izy ilay mpanjakanay izy ilay mpanjakanay izy ilay mpanjakanay bevony nahitra miantrano atompo mba hifalianay voavoatrany tranonao midira aminay Jehova no mpanjakanay mpanjaka tianay ny hery voninahitra sy ny fisaorana anao tokory tomponay anao tokory tomponay anao tokory tomponay mandraky izay tory hoy izao tamin'ny priare aza miriare ary tamin'ny ratsy fanahy aza manandratra mitandrokareo avo ary aza miteny saisay amin'ny famafian-katoka fa tsy avy any atsinanana na avy any andrefana na avy any atsimo ny fisandratana fa Andriamanitra no mpitsara mapetry ny anankiray izy ary manandratra ny anankiray kosa Hivavaka isika niteranao zay ry Andriamanitra rainay Andriamanitra rainay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay ianao no mampietry sy mampisandratra ianao no tokony hoderaina indrindra sotranao zay Andriamanitra afaka manandratra anao fa raha misy tokoa mirehire dia tokony Jehova Andriamanina no horehirehiny dia aza vela isy angalatra izany toeranao zany izay Andriamanitra fa tena ianao no apetrakay amin'ny toeranao fa amendrika anao indrindra izany dia misaotranao zay Andriamanitra raha mbola afaka mametraka tanteraka ny vavaka sy ny zavatra rehetra izay ho ataonay amin'ny fiderananao misaotranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay amen. Isaorana Jehova tomponay isaorana Andriamanitray fa be fitinitona nitotianay panjaka ty pamindra foderaina ianao isaorana fa be fiantra ianao panjaka be fity isaorana ny tomponay isaorana ny tomponay itany aty mandray fitahiana nilanitra mamoka iso ka misy toko
sy toa manambinanay terana ny anaranao andria manitray efa liza aiza manao mihiranay isarana andrianana harenay panjaka be fity terana ny anaranao andria manitray efa liza aiza manao mihiranay isarana andrianana harenay panjaka be fity isarana Jehova tomponay isarana andria manitray fa be fitonay mitotianay panjaka ty mpamindrafo lerana ianao isarana fa be fiantra ianao panjaka be fity isarana ny tomponay isarana ny tomponay. Fa misy kapoaka eo an-tanan Jehova feno divay mandroatra miaroaro zavatra iny ka ampisotroany eny ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany dia hitroka ny faikany fa izaho anambara izany mandrakizay ka ankalaza n'Andriamanitra Jakoba ary nitandroky ny ratsy fanahy rehetra ho tapahiko fa nitandroky ny marina kosa no asandratra. Midiranao tokoa Andriamanitro, mankalaza anao fa anao ny fahefana, anao ny fanapahana. Tena mifehy izao rehetra zao ianao ka na mirehareha aza ny ratsy fanahy dia tena marina ny teninao fa ho tapahanao ny tandrony ary ny marina kosa dia ho asandratrao. Tena midiranao zay Andriamanitra fa ianao dia Andriamanitra mpitsara marina. Dia ho anao mandrakizay ny voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tsy manao vavapona azony rini andria manitra masoandrony fanahy masina itaridalana itahini Jesu nuvunina ini Nia Marina
amani diavo Jesus Ufia vanana itini nuretra faly merabanao indray jery tantara anankiray tsika androany a dia tantara ao amin'ny Samoela faharoa toko fahaefatra amby roapolo dia ndramatsika vakina moramora ny tantara ao amin'ny Samoela faharoa toko fahaefatra amby roapolo. Irehitra tamin'ny Israely indray ny fahatezeran'ny Tompo dia nanome saina ny Davida izy mba hanao izay hahatonga loza amin'ny vahoakany hoe mandehana isaony Israely sy ny Joda. Dia hoy ny mpanjaka tamin'ny Joaba komandy miaramila izay teo aminy, mandehana mitety ny fokon'ny Israely rehetra hatrany Dana ka hatrany Berseba ary alamininareo ny vahoaka mba ho fantatro ny isany. Fa hoy Joaba tamin'ny mpanjaka, ny Tompo Andriamanitra ao anie ampitombo ny vahoaka ho injato toy izao, nafiry izy ka ho hitan'ny mason'ny mpanjaka tompoko izany. Fa inona ny antony itiavan'ny mpanjaka tompoko hanao izany zavatra izany? Nefa tsy azon'ny Joaba sy ny komandy miaramila milavina ny tenin'ny mpanjaka. Dia nialana teo anatrehan'ny mpanjaka Joaba sy ny komandy miaramila mba handamina ny lehilahin'ny Israely. Ary nitany Jordana izy ireo ka nitombo tao Aroera eo ankavanan'ny tanàna voalohasan'Andrikan'i Gada ary nakany Jazera. Dia natoloky Joaba ny mpanjaka ny isan'ny vahoaka voalamina ka nisy 8 hetsy ny lehilahy mahery mpanatsoaka sabatra tamin'ny Israely ary 5 hetsy ny lehilahy tamin'ny Joda. Namely azy ny eritreritry Davida rehefa voisany ny olona, ka hoy Davida tamin'ny Tompo, efa nanota be aho tamin'izao nataoko izao, ko ankehitriny nifona aminao aho Tompo, esory ny eloko ny mpanomponao fa efa nanao fahadalana lehibe aho. Noho ny fomarainy Davida dia tonga tamin'ny gadam-paminany pahitany Davida ny tenin'ny Tompo hoe, mandehana ka lazao amin'ny Davida hoe, zao no lazain'ny Tompo, zavatra 3 no apetrako eo anoloanao, ka fidio izay iray ataoko aminao. Dia nakany amin'ny Davida Gada ka nanambara izany taminy ary niteny hoe, mosary fitotoana va no tianao tonga aminao eto amin'ny taninao, sa handositra mandritry ny 3 volana eo anoloan'ny fahavalonao ianao satria enjehany, sa arety mandringana mandritry ny atelona eto amin'ny taninao? Koa sainy severo izay valiny hoetiko miverina any amin'izay naniraka ahy. Dia hoy Davida tamin'ny Gada, indrisy tery loatra, aleontsika ho azon'ny tanan'ny Tompo satria lehibe ny famindrapony toy izay ho azon'izay tanan'olona. Dia nasiany Tompo arety mandringana ny Israely noho ny maraina ka hatramin'ny fotoana voalaza, ary nahafatesana 7 alina ny olona hatrany Dana ka hatrany Berseba. Ary nanatsotra ny tanany tamin'ny Jerosalema ilay anjely handringana azy, fa nanenina ny tompony amin'ny loza tamin'ny loza ka niteny tamin'ilay anjely izay nandringana ny olona hoe, aoka izay, atsahary ny tananao ankehitriny. Ary ilay anjelin'ny Tompo dia teo amin'ny famoloany Araona Jebosita. No nitan'ny Davida ilay anjely namely ny olona dia niteny tamin'ny Tompo izy hoe, indro izany nanota ary izany nanao ratsy, fa ireo ondry ireo kosa inona moa mba nataony? Ka mifona aminao re aho, aoka mely asy ny ankonany raiko ny tananao. Nakany amin'ny Davida i Gada tamin'ny andro iny ka niteny taminy hoe, niakaraka manangana alitara ho an'ny Tompo ao amin'ny famoloany Araona Jebosita. Dia niakatra Davida araka ny tenin'ny Gada arak'izay nandidin'ny Tompo. Nitazana ny Araona ka nahita ny mpanjaka sy ny mpanompony nanantona azy, dia nidina izy ka niakohaka tamin'ny tany teo anatrehan'ny mpanjaka. Ary hoy Araona, inona ny antony hatongavan'ny mpanjaka tompoka aty amin'ny mpanompony? Dia hoy Davida, hividy ny famoloana aminao mba anorenako alitara ho an'ny Tompo, mba hitsahara ny arety mandringana tsy hamely ny olona intsony. Fa io Araona tamin'ny Davida,
aoka ny mpanjaka tompoka aka izay sitrany ka anolotra izany fanatitra. Indreo ny omby fanatitra dorana manontolo sy ny fivelezam-bary sy ny azo amizioga tokotay. Izany rehetra izany ny mpanjaka dia omeny arahoana ny mpanjaka, hoy ihany arahoana tamin'ny mpanjaka, ny tompo Andriamanitra ao any ankasitraka anao. Hoy ny mpanjaka tamin'ny arahoana, tsia, fa tsy maintsy hovidiako aminao arak'izay tokony ho vidiny ireo, satria tsy hanolotra fanatitra dorana manontolo ho an'ny tompo Andriamanitra amin'izay azoko maimaim-poana. Dia novidiany Davida volafotsy sekema 50 ny famolona sy ny omby, ary nanorina altara ho an'ny tompo teo Davida ka nanolotra fanatitra dorana manontolo sy fanatim-pihavanana. Dia neken'ny tompo ny fifonana natao an'ny tany, ka nitsahatra tsy namel'ny Israely intsony ny areti-mandringana. Zay le tantara, na dia tsy tena tantara mahazatra loatra ara dia inoko fa tantara efa henonkeninao ihany. Tantaran'i Davida zay nanisany zanak'Israely zany rehefa voaisany dia naneniny Davida, rehefa vita zay dia niteny Andriamanitra, ina raha ny sazy ho atao anao dia nifidy Davida hoe alao raha areti-mandringana mandritra ny atelona. Dia rehefa aveo Davida nibebaka dia nanao fanatitra ho an'ny tompo teo amin'ilay toerana zay nitsaharan'le anjely zany tsy nandringana intsony. Dia rehefa nanao fanatitra teo izy teo amin'ny tanin'ny arahoana dia teo ihany izy nividy ny zavatra atao fanatitra. Dia arahoana mba nieritreritra hoe hanolotra izany maimaim-poana ho an'ny Davida, saingy Davida niteny hoe tsy maintsy vidiko arak'izay tokony vidiny ireo, fa tsy hanolotra zavatra maimaim-poana na tsy misy vidiny amiko tsy hanolotra izany ho an'ny tompo. Dia zay ny zavatra anankiefatra no jerentsika fohifohy anatin'ny ty tantara ity. Ny voalohany dia hoe inona moa no maharatsy ny fanisanan'ny Israely, inona maharatsy an'izany? Ny faharoa dia hoe raha Davida raha ny diso teto nanisany vahoaka, maninona ny vahoaka rehetra ny voasazy tratra ny areti-mandringana nandritra ny atelona? Ary ny fahatelo hoe ahoana ny mahadiso an'i Davida nefany Andriamanitra ihany nampanao azy an'le hoe anisany vahoaka? Dia ny fahaefatra farany dia hoe ahoana ny toe-pon'i Davida tao anatin'izany rehetra zany. Zay zavatra zay efatra zay no jerentsika ao anatin'ny tantaran'ny Samoela 2:4 io. Ny andininy voalohany amin'ny Samoela 2:4 io dia miteny an'izao hoe ny rehetra tamin'ny Israely indray ny fahatezeran'ny tompo dia nanome sainan'i Davida izy mba hanao izay hahatonga loza amin'ny vahoakany hoe mandehana Isao ny Israely sy ny Joda. Dia ny fanontaniana voalohany napetratsika teo dia hoe ahoana ary ny adsoana be vavany ity manisany Israely ity? Inona mahafahadsoana be vava azy? Raha ho antsika amin'izao fotoana izao ny fanisam-bahoaka zany dia resaka administrativa, taratasy ilaina raha mba ahafahana mampandroso ny firenena amin'izay zavatra ilaina anisan'ny vahoaka, ny zavatra ilain'ny vahoaka, ny fahantrana, ny haren'ny vahoaka sy ny sisa, dia resaka administrativa fotsiny. Saingy tamin'izany fotoana izany tany aloha tany dia grave be le izy, ary misy sazy reto sazy anankitelo napetraka Andriamanitra reto dia tena ahitantsika hoe tena grave be ty zavatra natao manisa ty zany satria ny sazy voalohany ho safidian'i Davida hoe mosary fito taona ve sa mandositra ny fahavalony mandritra ny 3 volana sa areti-mandringana mandritra ny 3 andro. 3 andro fotsiny raha ty areti-mandringana ty, fa tsy 3 taona akory izy amin'ireo. Dia hitantsika fa mafy daholo ireo sazy rehetrarehetra ireo dia afahantsika mahita hoe tena lehibe ny atsoina matoa mafy toy izay ihany koa ny sazy. Hitantsika eo amin'ny tantara voalohany 2:20 satria ny tantara voalohany 2:20 dia miresaka ihany koa ny tantara io zany amin'ny fomba filazany azy. Dia izao ny lazainy amin'ny 2:9 hoe fa tsy mba nalamy ny Levita sy ny Benjamina satria fahavetavetana tamin'ny Joaba ny tenin'ny mpanjaka. Ilay tenin'ny mpanjaka hoe manisa vahoaka zany dia fahavetavetana mihitsy tamin'ny Joaba izay komande ny miaramilany dia anisany tsy nalaminy zany Levi sy ny
Benjamina tao anatin'izany. Tamin'izany fotoan'izany dia ny fanisambahoaka dia miteraka riska be mihitsy zany eo amin'ny mpanjaka satria maka ny toeran'Andriamanitra ny mpanjaka izay manisa vahoaka. Maka ny anjaran'Andriamanitra sy ny zon'Andriamanitra ny mpanjaka izay manisa vahoaka tamin'izany fotoan'izany tamin'ny firenena rehetra, ary dia tsy maintsy misy fombafomba maro dia ataon'ny mpanjaka mba ampitony ny fahatezeran'ireo Andriamanitra ny zareo zany raha ohatra ka manao an'izany fanisambahoaka zany ny mpanjaka tamin'izany fotoan'izany. Teo amin'ny Israely nefa dia tsy nisy izay fombafomba atao izay rehefa anisa, fa ny zavatra notakiana zany dia misy karazana hetra aloha hotakalon'izay. Hitantsika eo amin'ny Exodosy 7:12 izay zavatra takiana zay teo amin'ny Israely rehefa anisa ny vahoaka hoe rehefa manao fanisana ny zanak'Israely rehetra ianao amin'ny fandaminana azy dia samy andoha avitry ny ainy ho an'ny tompo avy ny olona tsirairay mba tsy hisy areti-mandringana anjo azy rehefa isaina izy. Dia hitantsika eto hoe tena fandaminana ilaina ihany koa zany le fanisana vahoaka, saingy mila mandoa an'izay avitry ny ainy izay ny olona tsirairay dia amin'izay izay vao tsisy ny arety mandringana zany. Fa eto inona natezitra an'Andriamanitra eto tamin'ny zanak'Israely, satria izy hoe tezitra indray tamin'ny zanak'Israely Andriamanitra dia nampanisany Davida ny vahoaka. Tsy tena fantatra loatra zany inona no natezitra an'Andriamanitra tamin'ny Israely tany aloha tany, fa na ihany koa no natonga nyity loza nitranga teto ty hoe no le fanisam-bahoaka mihitsy ve no natezitra an'Andriamanitra, sa le fomba nanaovana azy no tsy nety tamin'Andriamanitra ka natonga azy tezitra nampisy an'ireo sazy ireo, sa ihany koa le antony ina motivation nahatonga ny Davida hanao an'io fanisam-bahoaka io dia tsy fantatra zay, tsy voalaza ao anaty tantara izay dia tsy afaka dia tena hoe amorona inona amin'izay tsika, fa dia tsy fantatra zany zay. Ny azo antoka nefa dia zao hoe tena ratsy le fanisam-bahoaka, ary profon'izay dia ilay sazy zay miatra nasain'Andriamanitra ny safidiny Davida. Eo amin'ny andininy 10 amin'le Samuela 2:220 iny dia zao ny zavatra nitranga raha vao vita mihitsy le fanisana dia namely azy ny eritreritry Davida rehefa vao isan'ny olona, ka hoy Davida tamin'ny tompo, efa nanota be tamin'izao nataoko izao, ko ankehitriny mifona aminao tompo, esory ny eloko ny mpanomponao fa efa nanao fahadalàna lehibe aho. Dia eto zany zavatra nitranga dia zao hoe azontsika tsaina ve ny toeran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, satria raha nolazaintsika teo an'Andriamanitra ny vahoaka sy ny olona, ary an'Andriamanitra ny fandresena fa tsy anjaran'ny mpanjaka zany na ny olona. Dia nalain'i Davida nefa izay toeran'Andriamanitra izay dia nisany natezitra an'Andriamanitra ka natonga ny Davida ny haiko mihitsy hoe efa nanota be efa nanao fahadalàna lehibe eny ambaran'ny Davida eto. Fa amin'ny fiainantsika amin'izao fotoan'izao azontsika tsaina ve ny toeran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, sao dia alaintsika ny zo an'Andriamanitra amin'izany fiainantsika isan'andro. Hatraiza toeran'Andriamanitra eo amin'ny etahitantsika te hanao izay tiantsika atao zany, satria matetika isika dia te hanao zavatra na dia alaintsika ny toeran'Andriamanitra, ary alaintsika ihany koa ny zo rehetra hitakitsika n'izay zavatra tiantsika atao amin'Andriamanitra, dia mihoatra noho izay mametraka an'Andriamanitra zany mangetaeta fahefana loatra tsika dia esorintsika eo amin'ny toerany Andriamanitra tetika zany ary zay ohatrohatr'izay ny zavatra nitranga tamin'ny Davida teto, anisany natezitra an'Andriamanitra. Amin'izao fotoan'izao tsika afaka manisa manao fanisam-bahoaka zany dia afaka mametraka an'izany ao anaty ordinateur, afaka mandamina an'izany ao amin'ny banque de données isan-karazany, statistika isan-karazany, tsotra kely mora kely ohatr'izay le izy. Fa ny fakana ny toeran'Andriamanitra nefa dia zao hoe mety tonga hatrany amin'ny hoe famerana ny zazateraka mihitsy izay tena hoe alaintsika ny toeran'Andriamanitra raha te hanome izy. Ohatra zany ao anatin'izany hoe ny manala zaza efa napetraka Andriamanitra dia esorina satria manelingelina amin'ny fiainan'ny olona le izy sy ny ohatr'izany
dia zazakely any mbo voateraka dia vonoina esorina sady zany dia mitovy amin'ity mihitsy hoe maka ny toeran'Andriamanitra tsika amin'ny zavatra tahaka izany. Eo ihany koa ny manova ny sexe zany hoe raha lehilahy ianao dia manao chirurgie esthétique dia mivadika vehivavy mihitsy satria hoe zay no tianao, dia tsekenao mihitsy zany zavatra efa nomen'Andriamanitra sy napetrak'Andriamanitra taminao. Eo ihany koa ny manipulation génétique isan-karazany manova an'ireny voankazo, ny legioma, ny biby, eny fa hatramin'ny olona mihitsy ny ara dia hatrany amin'ny gène mihitsy no kitihana zany ataon'ny olombelona. Tena azotsika tsaina ve ny toeran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika rehefa manao an'izany. Fa izany zavatra zany dia zavatra anisan'ny ngeza be eo amin'ny tontolo zao tontolo zao, eo amin'ny géopolitique angamba zay ohatra ny raisiko teo zay, fa eo ny ohatra hoe ho an'ny tanora dia ny firaisana alohan'ny fanambadiana rehefa nametraka Andriamanitra fa ao anatin'ny fanambadiana ny anaovana firaisana, dia zany ihany koa tena hoe maka ny toeran'Andriamanitra tsika amin'ny etahitantsika tianao zay zavatra tiantsika dia manohatra n'Andriamanitra. Eo ny fanambadiana amin'ny tsipino satria tsy maharitra dia maika zay mahita dia alefa avy hatrany zany dia anisany maka ny toeran'Andriamanitra ny lainga mba hiarovana tena sy havitanana zay zavatra tiana ataony fanaovana kolokolo, fanomezana vola mba hazahoana zay tiana ho azo na dia tsy ananana raha ny fahaizana sy ny isan-karazany zany rehetrarehetra zany dia efa kana ny toeran'Andriamanitra avokoa. Ny fampiasana vola amin'ny lafiny isan-karazany moa dia lasa ny vola ny manjaka sy ny vola ny maka ny toeran'Andriamanitra. Ka izy eo amin'ny fiainanao no tena tompo sy manana fahefana, ianao ve sa ny vola sa Andriamanitra? Zay zany ty andininy voalohany ty ampitaina amintsika. Ny soratra masina nefa dia mampianatra antsika hoe ny zavatra rehetra dia avy amin'Andriamanitra, ka raha ny manome antsika 7 andro izy ao anatin'ny herinandro dia mangataka izy mba hanokana farafaratsiny andro ray ho azy isika, tena tokana ho azy fa tsy tadiavana vola hiasana foana akory mba misy andro ray farafaratsiny hitsarana dia hanomponan'Andriamanitra. Rehefa manisa ny vola tsika fa nomen'Andriamanitra vola dia mieritreritra nahazo vola be dia mangataka Andriamanitra mba hanokana ny ampahan'iny vola iny isika ho anazy, ho an'Andriamanitra, nefa dia azo daholo ny vola rehetrarehetra io, fa izany fihetsika zany ny fihetsika tsotra, nefa tena misy heviny eo amin'ny fiainantsika fa atsika mahita hoe avy amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Andriamanitra ny tompon'ny zavatra rehetra ary mila averina amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Dia manampy antsika zany izany fihetsika tsotra zany hihevitra ny toeran'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, dia afahantsika mahita hoe tsy misy atsika na ny aina na ny rivotra vidiana lafo zao ny oxygène na ny fahasalamana, ny hery, ny tanjaka, tsy misy atsika ireny zavatra rehetra ireny fa nomen'Andriamanitra atsika. Dia nefa dia alaitsika sy heverintsika ho atsika ireny zavatra ireny rehefa avy eo. Ka nandrasan'Andriamanitra amin'ny Davida zany dia Davida atoky an'Andriamanitra satria Andriamanitra no manome azy vahoaka, Andriamanitra no manome azy miaramila, kanefa tsy izay ihany fa tsy tokony atokinisany miaramila Davida na betsaka na kely zany satria ny fandresena dia avy amin'Andriamanitra ihany koa. Zay ny zavatra tian'Andriamanitra ampianarina ny Davida teto kanefa izy dia nieritreritra ny anisany vahoaka fa miantehitra amin'ireo miaramilany ireo dia hitantsika ny isa izay nomeny teo amin'ny 5 sy 7 zany. Ny fanontaniana faharoa dia zao hoe raha Davida ny diso maninona ny vahoaka ny voasazy? Ny vahoaka ny aran'ny areti-mandrikana nefa Davida ny diso. Dia raha avaditsika ny fanontaniana hoe arady sonafa raha nataon'i Davida ohatra hoe tsy nahay ny fandraharaha tamin'ny firenena hafa izy fa nanao adisoana diplomatika. Dia izy koa moa mbola hiara-misazy amin'izay adisoan'i Davida izay,
tsy ny vahoaka ihany koa hoe mbola nizaka ny sazy vokatr'izay. De mila azontsika tsara zany amin'ny zavatra mitrangeto fa i Davida de mitana ny toeran'ny tompon'andraikitra, mpanjaka i Davida. Ary rehefa tompon'andraikitra izy de izay ataony zany de tsy maintsy misy fetraikany amin'ny vahoaka izay entiny Davida foana. Zay. Rehefa tompon'andraikitra izy de tsy maintsy misy fetraikany amin'ny vahoaka izay entiny foana, ny olona izay endreketany foana ny zavatra ataony na tsara na ratsy. Ary amin'ny fiainana isan'andro ihany koa de mila azontsika izay. Tsy voatery raha marary ianao, tsy voatery ny adisoanao sy ny adalanao foana ny mamparary ao anao, fa mety adisoany ny hafa. Ny hafa ny tsy mitandrina, ny hafa ny tsy manao kasibosy, ny hafa ny tsy miaro ny tenany de tsy miaro anao de mamindra aminao. Mety zavatra mitranga ohatr'izany daholo izy zany fa tsy voatery hoe adisoanao no mahavoanao matetika, satria tsika olombelona de mifampiankina avokoa tsika olombelona rehetra, miara-miaina avokoa tsika olombelona rehetra, zay ny antsoina hoe ekosistema. Ka na ny famonoantsika biby reny ary de afa miteraka olana eo amintsika ihany koa reny, satria misy ilana azy avokoa ny zavatra noharian'Andriamanitra rehetra, na de biby kely zay eritreretintsika hoe tsisy dikany ary dia mifanampy avokoa, ny fampiampikina avokoa ny zavaboary rehetrarehetra. Ka ny sazy eto ihany koa de tsy mandeha ho azy akory hoe satria nanao an'izao Davida dia ny sazy ho azy tonga teo karazana karma na hoe tody na hoe zavatra ohatr'izany. Tsy zany akory, fa tena fanapahan-kevitr'Andriamanitra mihitsy ny sazy eto. Ary Andriamanitra nampisafidy an'izany any Davida. Ka ny tena raisintsika eto zany de hoe nisy fetraikany amin'ny hafa ny fahadisoan'ny Davida zany ary mitranga foana zany eo amin'ny fiainana. De mila hitantsika ihany koa izay lesona iray izay amin'ny andininy 17 amin'ny Samuela faharoa 4:20 de zao ny lazain'i Davida hoe indry zany nanota ary zany nanao ratsy, fa ireo ondry ireo kosa inona moa no mba nataony ka mifona aminao re aoka mely asy ny ankonany raiko ny tananao. Tsapany Davida tsara mihitsy zany ny adisoany dia nangataka an'izay famelana izay izy. Ka ny safidy nataony Davida zany amin'le safidy anankitelo napetrak'Andriamanitra izay tena nahavoa azy, izay nakasika azy sy izay mety mahakasika azy sy ny ankohonany izay mihitsy no sazy izay nofidian'i Davida, satria ny ady de matetika ny mpanjaka tsy voa amin'ny ady tahaka ny olona mpanao grevy ihany, ny mpitarika grevy de tsy mba voatifitra sy voasambotra mihitsy fa zay mandeha eny aloha eny ihany ny voa. De ny mosary ihany koa tsy mahavoa ny mpanjaka zany, satria ny mpanjaka ao amin'ny lapany manana fitehiriza-tsakafo be dia be de tsy mahakasika azy zany. Fa ny arety mandringana kosa dia mety ho tratran'iny ihany koa izy sy ny fianakaviany. De zay mihitsy ilay sazy zay nofidiany Davida zany eto tsy te hitsoaka amin'ny vokatry ny otany izy fa te hiassume ozy izy ny fitenitsika mahazatra. Ka ny manala ny sazy de fahasoavana ihany, ary zay no nasehon'Andriamanitra eto ny fahasoavany lehibe moatra ny rehetrarehetra. Rehefa nibebaka Davida, rehefa nanao fanatitra Davida dia nandray an'izay fahasoavan'izay, ary hitantsika tsara eto amin'ny andininy 17 eto ny fifonana izay nataony Davida. Ahoana ny mahadiso an'i Davida kanefa Andriamanitra naniraka azy tamin'izany? Io le fanontaniana fahatelo napetratsika zany hoe Andriamanitra neny naniraka an'i Davida hoe isaony Israely sy Joda. De ahoana ny Davida indray no diso eto? Io le andininy voalohany hoe nirehatra tamin'ny Israely indray ny fahatezeran'ny Tompo, dia nanome saina ny Davida izy mba hanao izay hahatonga loza amin'ny vahoakany hoe mandehany isaony Israely sy ny Joda. Ahoana zany? De mila azontsika aloha zany fa na ahoana kosa marina fa zany no mitranga amin'ny Andriamanitra hafa rehetra, amin'ny firenena rehetra, fa tsy fahadisoana fotsiny amin'izao akory ny atao hoe ny manisa vahoaka, satria hitantsika any amin'ny Nomery fa naniraka an'Andriamanitra indroa mihitsy naniraka Mosesy hanisa ny zanak'Israely Andriamanitra any amin'ny bokin'ny Nomery. Noho izany tsy le fanisam-bahoaka amin'ny mahafanisam-bahoaka azy akory no tena
adsoana lehibe eto fa ny andiny voalohany teny hoe nyrehatra tamin'Israely indray ny fahatezeran'ny tompo de nanome saina ny Davida izy efa tao aorianan'ilay efa fahatezerana zany le fanisana na izany ara de miteraka riska ihany io fanisam-bahoaka io araka le fahitantsika teo satria manjary maka ny toeran'Andriamanitra Davida tsy mahatoky an'Andriamanitra tsony hiaro azy fa mahatoky ny miaramila zay le riska ihany koa zany ao anatiny anisany na diso an'i Davida. Andriamanitra nefa tsy nitaona ny Davida hanota akorina izany ary zay no mahatonga ny hoe tsy adosoana avy hatrany le hoe manisany zanak'Israely satria Andriamanitra tsy mitaona any Davida hanota izany ary vao mainka manambara n'izany mazava tsara mihitsy ny tantara voalohany toko farika amby 20 voalohany iny le resantsika teo hoe ny tantara voalohany toko farika amby 20 dia azo lazaina hoe texte parallèle amin'ity Samuela faharoa toko 4 ty ihany de zao no lazaina amin'ny 9 voalohany hoe nitsangana mpididoza tamin'ny Israely Satana ka nanome saina ny Davida anisany Israely. Tsy zavatra mifanohatra kory ireo voalaza ny 9 voalohany anankiroa ireo raha eto izy fa Satana indray nanome saina ny Davida anisany Israely satria fantatsika tsara ny ambara amin'ny baiboly iray manontolo fa tsy maka fanahy zany Andriamanitra, tsy maka fanahy na iza zany Andriamanitra fa i Satana ihany manao zay alavo ny olombelona zany dia asan'ny Satana kanefa na izany ara de tsy hoe rehefa manao an'izany Satana dia tsisy azon'Andriamanitra atao fa mampiseho foana ny baiboly hoe Andriamanitra ny refesy mandidy, Andriamanitra no mitantana ny tantara n'izao tontolo zao sy ny zava-misy rehetrarehetra eto amin'izao tontolo zao de ombany fahefan'Andriamanitra avokoa zany ary na ny zavatra ataon'ny Satana ara dia tsy afaka manao mihoatra no izay avelan'Andriamanitra ataon'izy ao anatin'izay ka mamela ny fakapana hitranga Andriamanitra zay le atsoina hoe volonté permissive an'Andriamanitra avelany hitranga zany ahafahany mizaha toetra ny mpanompony zany. Zay ny zavatra anankiray hitantsika fa ny tian'Andriamanitra sy de izy foana no mifeny zavatra rehetra, izy Andriamanitra foana no mifeny zavatra rehetra. Raha ohatra tsika ka tena ny Kristy, raha ny Kristy tsika de Andriamanitra i Jesosy Kristy ny tompon'ny fiainantsika rehetra ary tsy misy zavatra tsy miesapeo izy tsika, tsy zavatra hoe tsy hitan'izany teo amin'ny fiainantsika ka tsy voatandriny Jesosy Kristy ny fiainantsika fa hitany avokoa reny zavatra rehetrarehetra mitranga ny fiainantsika reny fa izay mahasoa antsika hatrany ny tadiaviny de fantatsika tsara raha mpanaraka ny gasy mahay mamaky baiboly ianao ina ny dikan'izany hoe mahasoa zany ny ampandroso anao ny fikiranao amin'Andriamanitra zahay foana ny tadiaviny ary fantatsika fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hasoa zay tian'Andriamanitra dia zay zany ny zavatra velan'Andriamanitra itsanga eo amin'ny fiainantsika hoe tiany hivoaka ho mpandresy foana isika tovy endrika amin'ny Jesosy Kristy isaky ny zavatra mitranga amintsika rehetrarehetra na iverintsika tsara zany na iverintsika ratsy de zay foana ny zavatra tian'Andriamanitra iseho amin'ny fiainantsika ka na lafo tahaka ny Davida raha sika tahaka ny Davida eto zany zay nanisa tokoa ny vahoaka Israely de afaka manome fitahianantsika foana Andriamanitra noho ny fahasoavana fa miaina ao anaty fahasoavana ny kristianina ny olona manana an' Jesosy Kristy de fahasoavana foana ny ainatsika tsisy famendrehantsika zany ka na lavaritsika de afaka manome fitahianantsika foana Andriamanitra fa ny andrasany atsika fotsiny de ny fibebahana rehefa lavitsika de zay moa no nataon'i Davida teto nibebaka izy ary de nanao fanatitra i Davida tehany eo fahasoavana amintsika hatrany Andriamanitra ary ngeza be mila azontsika ao anatin'ity de teo amin'ilay toerana nijanonan'ny anjely teo amin'ny famoloany arahoana Jebosita zany de teo aneny nananganana ny tempoly teo ny nanaovan'i Davida alitara fa teo ihany koa ny nananganana ny tempoly zay endriky ny fanatrehan'Andriamanitra eo amin'ny Israely de hitantsika amin'izany ny alehibe n'ilay fahasoavana tian'Andriamanitra omena na de teo arany fahalavony Davida zany
afaka mamonjy antsika amin'ny ratsy Andriamanitra. Zay ny azontsika tsoahana eto. Ny faefatra amin'izay zany ny fanontaniana faefatra, inona le toe-pony Davida teo anatrehan'izay a? Misy andininy tsara be ty Samuela faharoa toko 4:20 andininy fa 4:20 dia zao nolazainy Davida tamin'ny Arona hoe fa tsy maintsy ho vidiko aminao arak'izay tokony ho vidiny reo, satria tsy hanolotra fanatadorana manontolo an'ny Tompo Andriamanitra amin'izay azoko maimaim-pona. Dia novidiny Davida volafotsy sekela 50 ny famolona sy ny omby. Tatsika eto ny toe-pony Davida, teo izy nanisa dia nenjehan'ny eritreriny. Nenjehan'ny eritreriny ary rehefa ny asuma ny fahadisoany sy ny adalana izy a, dia izay sazy mety hatraminy mihitsy a, zay no novididy. Ary rehefa nandeha nefa ny areti-mandringana dia nibebaka ny fony Davida ary niazakazaka nanao fanatitra ihany koa rehefa avy eo an'Andriamanitra rehefa tsahatra ny aretina. Nahitan'izay arahoana dia saika hanome maimaim-pona ny Davida fa tsy nanaiky izy, tsy hanolotra fanatitra dorana manontolo an'ny Tompo Andriamanitra amin'izay azoko maimaim-pona aho. Zany ny tena toe-tsaina, ny fanomezana ao an'Andriamanitra dia tsy ny ambikambony izay ananantsika akory, satria Andriamanitra raha nanome ho antsika dia ny zanan'ilay tokany, tsy hoe nanany zanaka 10 Andriamanitra dia ny ray amin'ireo no nomeny antsika, fa ny zanan'ilay tokana no nomen'Andriamanitra antsika. Ny sarobidy indrindra tamin'Andriamanitra no natorony ho antsika. Ary tsy zany ihany fa ny Jesosy Kristy koa dia fantatsika fa tsy zavatra mety simba tahaka ny vola fotsiny, ny volamena no nanavotany antsika tamin'ny fitondran-tena adala izay azontsika tamin'ny entin-drazana, fa ny rason'ny Kristy, ilay ra sarobidy, tsy misy petipetina toy ny rany zanak'omby, tsy misy kilema, zay natolotra Andriamanitra antsika, ny sarobidy indrindra aminy. Zay no nomen'Andriamanitra antsika. Dia zay ihany koa no natolotra Davida. Ao anatin'ny fotoanan'ny Covid dia misy ny milaza azo Cohen mpisorona dia manao sorona mba hampitsahatra ny aretina. Efa tsy zany intsony zao, efa vitan'i Jesosy Kristy ny fanatitra rehetra. Vitan'i Jesosy Kristy. Tsy mila sorona atao intsony zao hampitsahatra aretina zany. Vitan'i Jesosy Kristy zany. Tsy ny fanalana aretina ihany ny vitan'i Jesosy Kristy tsy ny fanatsorana amintsika amin'ny fahafatesana ihany vitan'i Jesosy Kristy, fa nanome antsika ny fiainana mandrakizay izy. Zay no antony nahafatesan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazofijaliana, maty nisolo antsika izy, hananantsika fiainana mandrakizay. Ka inona ary no atolotra ny Tompo raha izay no natolotry ny Tompo anao? Tena zavatra tsy dia misy vidiny ve? Ambikambony ve? Sa ny fiainanao ray manontolo dia izay ny zavatra tiana ampitaina amintsika amin'ity an'ity.
Andriamanitra tsara sy mamindra fo tokoa ny andriamanitsika, kanefa dia andriamanitra marina ihany koa izy, ary andriamanitra mananatra antsika amin'ny ratsy izay mbola mety ho ataontsika. Raha manana fanontaniana ianao na zavatra ambara amin'ny pastera Falarampanoelina dia afaka miantso azy amin'ny 034 37 667 23. Raha mbola te hihaino mifandaharana ianao dia afaka miditra amin'ny YouTube ny radio Vaovao Mahasoa. Raha maniry anaraka fampianarana tenin'Andriamanitra kosa ianao dia manatona ny edisiona Vaovao Mahafaly ao Antsahabe ampitan'ny Kinela na miantso ny 033 75 521 01. Dia ny tompony ombanao lalandava tokoa, mandra-pionindray ary. Miderahan Jehova fa tsara izy. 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 Farany eto ny fanompoam-pivavahana tolotry ny Fiangonana Batista Biblika eto Madagasikara. Narantsika teo fanampivavahana ho an'Andriamanitra eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa. Androany dia nentin'ny Fiangonana Batista Biblika.